Tandremo ara sao hoe Delphine indray hono mivoaka any fa Liliane mijanona. Nofy izany, nofy ririnina. Satria izaho no nahita an'i Madame Noro. Dia raha nahita an'i Madame Noro dia maninona? Dia mijanona ato aho izaho miasa. Fa tsy ndry no mibaiko hoe ndry miala dia manaraka Madame Alisoa. Ny hitako fa mety toa dia izay, raha hainareo mianaka. Ny hoe ambabo ny fony anay indray. Raha izaho tsy sarotra be amiko izany. Raikitra ihany lesy anie ilay soloanina a! Dia ahoana iny ilay fiverenan'ry Bada Camara iny? Aa, efa niresaka tamin'ny anay lesy aho. Efa niresaka tsara izahay mirahalahy dia tsofiny rano hono aho e! Inona indray ary izany izao no tokony hatao? Tsisy manaiky ho faty momba izany eto. Raha maty aho matesa rahavako. Tsisy manaiky vita moramora amin'izao mihitsy. Tsy maintsy maty daholo nareo mianakavy. Ataoko amin'iza re? Papa, tapaka ny hevitra fa fa za hiasa amizay a. Tsy hangataka andro intsony aho fa za tena hiasa amizay. Ataovy seza papa. Za papa hanambady amizay a. Wow! Ok lehibe marina lesy ialahy zanako. Tsy roanina ange lesy papa e. Ataovy marotra lesy. Ty fa tsy lohanina ahoana ty? Tsy le misimisy olona miaraka amiko zay papa le mifanesadresaka eo lesy fa tapa-kevitra aho an. Efa vita ny safidiko an, dia hivady zay sisa. Efa hevitra tapaka ianao papa a. Fa ze tia an'ilay ihany vadiana. Faly be papa, faly be, faly be fa neken'i papa ny safidiko. Misy ra, misy zavatra iray ho lazaiko an-dry ity an, dia henoy tsara. Efa hatramin'izay no nisy tsaho hoe tsy zanak'i Ndremy sy Ndremy. Marina akia ny tenin'i Karina a, tsy zanak'i James ndry. Fa iza izany no tena dadako? Ny tena marina zany za tsy mety tsy tafavezivezy firy aty amle situation misy de izy no mety ho andimy anahy mety ato mihitsy ary ny biraony de za mety mandalo miserasera anah fotsiny sisany zany aloha fa. Any tsy haninona tsy haninona izay ry lehilahy e! Izay no tena marina. Fa fitsinjovana an-dry ilay izy dia tsy maintsy niaraka tamin'i James izy, tsy maintsy nanao sacrifice hatramin'ny farany izy an! Nahatongavanareo amin'izao fiainana izao. Ohatran'ny gaga ihany akia za amin'ny olona tsy mety rototra amin'ity Noro ity. Tena mbola resaka Noro foana ve akia no tenenin-dry amin'izao ry Katy? From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao. Tsy haiko izay mazara jerinao. Fikiriko mafisolasy anao. Lasa talento ao angambe. Ka ho tabatabaiko fa tiako izy. Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy. Tianao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Za tianao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Aminao ianao za no love. Love, baby, I'm falling in love. Anosa fa za tsy mba MJ, baby, I'm in love. Make it juicy. Ladies, mafatifaty kely ty kely. Ty ke- ty ty kely. Mafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty benjy. Please baby follow me. Mafatifaty kely ty kely. Ty ke- ty ty kely. Mafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty benjy. Please baby follow me. Izay planina azy. Mbola vao mieritreritra aho miantso an-dry. Mbola tsy dia tena voavolavolako tsara ilay izy. Azondry? Ho tanterahiko izay plan izay. Ary izay no assureko. Eo aho izany vao hitako tsara mihitsy hoe mahomby ve sa tsy mahomby ny tetikiko. Ilay izy moa izany tsy tetika ange izany e, fa fampisehoana ny hoe marina sa tsy marina ilay zavatra ao anatin'ny eritreritro. Eny e, fantako ndry fa tena tena tia an'i Noro aho, ary tena mangetaheta fatratra ny ny hiaraka aminy indray, fa zao tena mbola sarotra ihany koa ange ny fomba hiarahana miaina aminazy an, raha tsy alefan-dry tsikelikely izany e. Ny ahy aloha izao no, ny ahy izany mahafaly anah hoe hita izy, azon-dry? Dia rehefa hita izy an, ny fomba fiarahana izany, izany akia mora atao an, za anie sûr fa tsy mahadiso ahy ny eritreritro an, tena sûr an'izany aho ko. Ary tsy problème koa izany hoe fiarahana aminy izany. Zao ary ny zavatra teneniko an-dry e! Satria fantatro fa tsy ho avy aty amiko mihitsy ndry raha tsy efa tena hoe hoe tena tsy zakan-dry ilay zavatra eritreretin-dry sy zavatra tian-dry ho atao e! Dia zao amin'ny maha mpinamana antsika sy ndry, andao aloha sotroa aloha ity zavatra ity fa mino aho fa rehefa mba miakatrakatra kely ny dose dia mety tena ao tsy inona aloha indray fa tsy. Mbola bebe nga aty amindreo? Mety hatory aty amindry aho mantsy. Aza matahotra ndry e! Amin'izay koa nge ny zavatra tanjoko koa nge amin'izay mba hoe miala eto ndry an, mivoaka. Maivamaiva ndry mivoaka eto rehefa avy eo e! Ka zay mihitsy ange akia e! Tsisy hamorahako ny zavatra mihitsy ny ratsy ndry, zay no andehanako aty amindry amin'izao andro hariva izao. Ka sotroa fa tsy maninona mihitsiny e! Zay no maha mpinamana antsika sy ndry an! Ilazana ny zavatra rehetra rehetra. Dia izaho koa nefany an, manoro hevitra an-dry foana hoe, aza dia atao tena mampiasa saina anao fa raha sanatria koa hiakatra tension koa dia loza. Zay fa be moral be zany. Sotroy, sotroy, sotroy. Sotroy fa rahalahy anie mbola misy aho e. Ohatra misalasala izany. Ah, sao bolida an. Tena tsy mitazona lelom-bala lesy aho. Tsisy alaheloko amin'ny lany intsony amin'ireny. Sady sy fiainana lesy izany e. Zavatra ho hisy foana, rehefa ho hisy izany dia misy foana. Dia tsy tsy mitazona ela amin'lah lesy amin'izany e. Sady tsofiko rano elah, sady zavatra tiako tenenina mihitsy izany e. Tantarao fa tsy hitady meme indray le. Misy inona? Babon'olon-kafa lesy ny foko an. Heverina koa hoe hiteny inona indray izy. Hitako. Fa tena sérieux ve lah miresaka an'izany aloha e? Sao dia mba hoe sipa hanadinoana ny lohanina fotsiny na zavatra ohatr'izany. Zavatra matotra ve izany ambadika an'izany? Hitako. Iza aloha izany e? Za anie te hahafantatra an'izany olona izany mihitsy e. Any izy any. Sipa kely tsotra kely zay izy. Manja? Zay anie samy manana ny manjany fa amiko aloha izy tena princesse kely e. Tsy mitovy amin'ny lohanina mihitsy izy e. Donc tsy ho sûr aho zany hoe hoe hiverina le erreur taloha ireny. Mety lesy zany. Bravo zazalahy zany. Merci lesy namela. Tsofiko rano lesy elah Soloane. Tena tsofiko rano lesy zany. Tsisy alahelo an. Zay zany e. Milamina zany ny finamanantsika zany mitohy foana na zany na tsy zany. Sa ahoana? Zao, indray andro aho. Mbola hoentiko izy dia présenteko amin'ny semblant. Ka zay mihitsy. Mba asio fihaonana kely na zavatra ohatrohatr'izany. Mba éviter-na koa manko hoe sao dia hoe lasany eo andihy indray ilay izy rehefa avy eo indray. Satria Za tsy te hiteniteny foana amin'ny lisany eto a. Elah tsofiko rano fa marary anay ange lesy ny zavatra nozonay tamin'ireny satria elah ange rahalahiko e, raisiko toy ny hoe frerako elah. Nefa nisy an'ireny zavatra nitranga ireny moa dia heureusement fotsiny an. Fitia marina lesy misolo fitia. Soa ihany fa teo i Mbolatiana. Mbolatiana ny anaran'ilay olona miaraka amiko amin'izao. Aleo lesy manaraka za koa ny amzao miasa. Miasa dia tsy dia misy fotoana sady. Miasa ahoana koa ialahy e? Rehefa miasa aho, miasa ao amin'ny dadany ao amzao. Afaka. Za afaka ialahy zany. Dia tsy asiana revirevy mihitsy zany na dia efa miasa ary za tsy misotro intsony mihitsy. Za tena tsy misotro intsony mihitsy lesy amzao. Inona izany fiovana be nahazo an'lah tany? Inona loatra no nahazo an'lah tany? Fiainana ohatran'ny ahoana loatra ny tany e? Mbola tiana lesy nampiova ny fiainako e. Tena mba ho eto aty lesy izany e. Ho eto aty izany mba jerenay fa tena. Nampianatra anah zavatra maro izay sipa izay a. Nampianatra anah ny fiainana izy. Zao zao zalahy, indray andro an, amboariko ny programme, dia présenter-ko amin'isany lisambo lahy izy. Fa olona sûr aho a, mety ho gaga lisany, fa nefa za sûr fa ho tia lisany izy. Ssss tianay foana lesy ze tonga eo, eny e tianay, tiako tenenina hoe tiako tiako ohatran'ny anabaviko lesy e. Amin'ny maha mpinamana antsika zany dia hoe ze anona dia zay fa tsy hoe tiako tsy hoe Matahotra angamba fa tsy miverina intsony ilay histoire taloha iny. Tsy trop kosa raha hoe efa nakary lohanina dia mbola iny indray dia mbola ah elah ve dia hanao an'izany koa. Za lesy tsy manao, le izy koa nge lesy tena tsy fananiana lesy io ry anay e. Hitan'lah le fitiavana zany refa mitsiro anatin'lah de azoko be mahazo an'lah hoe tsy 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 possible mihitsy hoe hajanona amzao hoe efa tsara tsodrano lesy elah zany bro za koa mitsodrano an'lery e hoe efa mba hendry koa lery tsy misotro tsony. Sady nahazo fiainana. Elah moa zany ambanimbany volo kokoa le izy sa hoe le fiavian'ilay sipa zany tiako tenenina. Ho hita Elisa miandalana izy. Tsy vakivaky tongotra. Ava mba tantarao anay aloha ny niainan'lah tany e tamin'ilay lah ela be tsy hita ireny fa zao tsika vao mba hoe miresaka tsara hoe en bon terme e. Fiainana tena za tsy hiteny hoe tsotra hoe mora fa fiainana mafy a nefa nampianatra anah zavatra maro lesy e. Zay no tiako tenenina. Ary i Mbolatiana izy no olona anisany indrindra nanampy anah tamin'ny zavatra niainako rehetra rehetra tany. Fa ny fitiavana lesy mitsiry tsikelikely ao anaty a. Ary ny fitiavana rehefa tsara tsara orina dia tena mafy. Marina lesy zany e. Tsy nijaly be lah tany. Fijaliana zany ve moa tsy ho hisy foana. Zavatra tena Fa zany hoe ao anatin'ny gidiny kely tsy nahitana hamaly e. Hiteny kely fotsiny aho e. Elah efa hoe lohanina zany. Elah efa izy teo mbola tiana izy. Mbola tiana. Dia samia lisany manaja ny ankizy lisany amizay. Za tsy miteny hoe nisary adala nareo taloha fa hitako hoe miha sérieux nareo e anatin'ilay zavatra. Dia aza ora hoe za no manao ny tsy mety kely eny antsefajefany eny. Aza dia mijery ny ataoko fa mananatra anahy zany tokony ataon'ny lisany après satria lisany efa stable. Zay. Zay fa Merci lesy mandeha. Tsy mila an'le samy miady any après any. Sao dia hoe famela famela eo dia zay. Zay, tsisy rancune a. Ok, mazotoa lesy mirahalahy e, veloko aloha. Bonne. Zany za zalahy aloha. Zay, afaka zay ko. Zay dia milamina. Fa indry koa moa izany Delphine dia tsy maintsy ohatr'izao foana no ahitako an-dry ato. Raha tsy ery an-jaridaina ery akaikin'ny piscine makamaka aina misotro jus. Dia matoritory ato amin'ny salon an! Dia misotro kafe etsy an-dakozia, zay! Zay ihany zany ato ndry ato otrana ato. Mba reraka ary madama. Makamaka aina kely aloha. Reraka be an, baiko an'i Liliane. Ha! Ary Zany mampa, zany mampareraka ange, mibaiko an'i Liliane. Misy ksa aloha any fa za no tena, za zao no reraka. Ouh! Aravaizy madama be. Ataondry inona inona koa no anontanian-dry an'izany? An? Hatramin'ny oviana koa izao no fampanontany izay alehako? Za zao tokony hotroro madama be. Tena efa mivadika mihitsy ny atidohan'ity vehivavy ity. Marina e. Tena reraka hoa. Matory fotsiny dia reraka. Henjana ihany kay ilay mibaikobaiko, ilay manao patronne. Marina e. Fa hono ary madama be a. Oviana moa madame Noro no hiverina ato amin'izay e? Tsy haiko akia. Tena tsy haiko. Tsy haiko ahoana e. Fa inona no iandrasana? Ka zao anie retsy e. Za rery ihany no mikarakara ny fahitana azy. Za no mikarakara ny rehetra rehetra. Fa ato an-trano ato an. Tsy tsy misy maika amin'izany e. Zay ngamba no marina. Tsisy maika ny ato. Koto moa dia efa iny hitan-dry iny. Le mpamosavy io no karakarainy. Tsy mivaky loha amin'izany izy. Ianay indray. Variana amin'iny vehivavy tsy fantatra avy aiza iny. Dia iny foana, any foana. Tsisy resaka mihitsy e! Hay papa ato. Saika hiresaka kely amin'i papa. Sady zarako mihitsy ary mba papa irery ny ato fa tsy eo aloha maman. Hay? Alefaso ary. Fa resaka inona? Lava be? Aa! Resadresaka fotsiny. Alefaso ary. Inona indray? Resaka momba anay sy anay ry papa. Hay? Misy vaovao? Misy tiako ho fantatra? Humm. Tsy miezaka ve ndry aloha e? Aa, aleo aho hitsangana ihany moa ka. Fa amin'ilay resaka savorovoro ity momba anay sy anay ity ho'a ry papa dia. Dia aleoko miaraka amin'i Bolida. Aleoko miaraka amin'ny olona tia anà. Fa za ry papa tsy te hi-insiste amin'ny anay intsony e. Eny e, azoko ihany mahatonga an-dry mandray décision ohatran'izany. Iaraha-mahalala ireny zava-misy ireny fa. Ilay izy koa ange aloha tsy voatery hoe ny olona tian-dry ihany no tiavina e. Afaka ihany koa ndry tena misafidy tsara mihitsy. Tena tian-dry marina ve Bolida? Aleoko aloha miaina ohatr'izao ry papa a! Aleoko miaraka amin'i Bolida. Bolida azo atao hoe tena tia anà. Bolida no tena manana fitiavana anà. Na marina mantsy namela tsara an-dry aho hoe ndana miaraka amin'izay izay mahafalifaly an-dry aloha tamin'ireny. Dia ireny niaraka ireny moa nareo. Fa saingy amin'izao efa tena mivadika zavatra hafa mihitsy ilay izy satria efa tena hoe tonga eo amin'ny fotoana andraisan-dry décision amin'izay. Ary za tsy te tsy te hanana tsiny intsony eo amin'ny maman-dry ihany koa aho. Izany hoe izay décision-ndry eo dia ekeko izay zavatra izay an. Fa tena miresaka sérieux ndry fotsiny aho izao hoe tsy hivadibadika amin'izany ve ndry, tsy hanenina amin'izany ve ndry fa izy no safidin-dry. Za ihany izany, hatramin'ny tamin'ny fitediavana hoa, ka hatramin'izao mbola mieritreritra hoe inona no atao hahatafiditra azy ato. Fa tsy mety reraka ny saiko izany e, ny saiko tena reraka. Ny ahy tsy mba ohatran-dry, indrindra izay ndry efa mivadika iny reraka, fa ny ahy ny saiko. Tsisy mpanampy ahy. Ary hono hoa, manahoana izay kialalisoa? Ao izy aoka, maly tsy miova. Ohatran'ny hazo ao izy maniry be, tsy mihetsika mihitsy, bataina fotsiny. Hum. Za aloha dia leo e, efa kinkan'i Kally Liliane daholo ny retraretra ao fa ny saiko koa mareraka. Hum. Dia ahoana hozy Koto amin'izany? Ahoana ahoana? Karakara ao ihany izy aloha indraindray fa tsy fantatro izay ifanarahany ao. Za koa leo. Madame Noro izao ny any efa tsy andriko ery. Tch! Tena efa maika mihitsy ny ahy, poritra be. Izany anefa no mila ilavo lefona. No amin'ny fieritreretana ny hoe i Noro izany. Mila ilavo lefona mihitsy aho. Izay anontaniako rehetra tsy tsisy taitra. Ohatran'ny hoe izaho indray no adala anie niresaka an'izany. Fa za taitra. Ka manaitra ry ndry inona no azontsika sy ndry atao? Mampalahelo. Hum, andana aloha karakarao kely thé au citron ndry. Mahatsiaro an'i Noro izany teny an'izany. Ay, aleo aloha teneniko aloha i Alisoa indray. Eh eh eh. I Liliane fa Eh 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 eh. Enao no nasaiko manao anazy fa tsy Liliane. Tsy hay Liliane izany. Enao no efa natoroko. No efa natoron'i Noro an'izany. Enao no mahay manao an'izany. Tsy akinkinina aminy. Ndana hoa! Tonga dia fantatro ny tsirony raha vao tsy enao no manao azy. Ary hita mihitsy hoe mavesatra mihitsy ange ianao e! Tena marina. Tena reraka ary madama be an! Fa tsy maintsy ataoko aloha fa noho ny fitiavako anao. Any an! Je t'aime be. Humm efa izy ny papa, efa izy no maharesy lahatra anah, sady anay ara ve vao nahita an'ity ny tany izy dia efa tsy efa nafoiny an. Eny e. Fiainana daholo izany fa izay manohana an'izay hevitry ndry e. Za manokana moa izany e. Rehefa hoe izay no tiandry tian'ny fon-dry dia araka ilay teniko foana teneniko foana hatramin'izay. Dia tsy hitako angamba tsy. Za tsy hoe hanakana na hoe handrara fa mba manome torohevitra moa za maha ray aman-dreny anao anatin'izany. Izay no anontaniako tsara amin'izay. Fa mbola mbola manana fotoana anie e! Tsy voatery hoe décision raisina tampotampoka eo izany fa diniho tsara. Sady mahatsiaro tena very fotoana aho ry papa a! Ny fahazazako ny fahatanorako lany teo amin'ny anay. Nefa an'izao, nahita ny olona tiany izy dia naroriany tao anatin'ny fotoana fohy aho. Aleoko mieritreritra hoe miaraka amin'i Bolida, olona tia anà. Izay tsy ho lany fotoana mihitsy aho satria izy tena tia anà. Marina. Araka ny teniko izay hoe izaho manohana an-dry foana. Dia rehefa izay ny safidin-dry dia izay izany. Fa izao fotsiny e. Aleo izany zavatra izany aloha tsy tenenina maman-dry. Tato ato mantsy izy tena na zavatra tsisy dikany ary na zavatra azo alamina ary dia mora kizitina kely izay izy. Décision-dry rehetra teo hoe hiaraka amin'i Bolida na jamany anay an. Aleo aleo amin'ny fotoana mampety anazy vao tenenina amin'ny mamanareo izany an. Fa aleo entre antsika sy ndry ihany aloha izay. Izay dia izay izany ko. Ok ary. Anay! Manao inona raha zany? Inona? Hay, tena efa manao an'lah. Sao dia mbola mila pasohana? Sa efa mety? Efa mety akia. Dia ao lobaka ireo. Ity nefa vita ka. Sao dia mila valiny? Aoka izao kay, aoka izao. Za anie eto foana ho an'lah e. Afaka mikarakara an'lah foana aho rehefa ilain'lah. Fa toa handeha maraina be lah, efa nisakafo? Efa avy nisakafo aho. Hay, sao dia mbola hanaovana sakafo maraina sao dia mbola tsy voky tsara. Sakafo maraina anie hono no tena ilaina indrindra ao anatin'ny andro anankiray. Fa hono hoa, ahoana ihany izany elah sy ilay ilay sipanà vaovao iny? Voky sa moa? Mbolatiana, izay ny anarany. Mbolatiana no tena anarany e. Dia ahoana ny fiarahanareo? Mahafinaritra. Izay azo songa efa manao dingana e. Izany ve? Fa tena izy mihitsy izany no tena safidin'lah? Efa vita akia ny safidiko a. Efa vita efa efa voadiniko tsara izany dia vonona aho, efa vonona ny hiroso amin'izay aho. Mahafinaritra kosa izany. Hitan'lah rehefa izy ny safidin'lah, rehefa izy ny safidin'ny fon'lah dia mila arahan'lah foana izany fa eo fon'lah. Voaray! Efa vita efa ilay safidy. Bonjour ndry. Salut ndry. Hay kay fa saika taraiky be indray vao tonga androany ary be olona be tao amiko. Ah, ça va? Efa miha tsaratsara aloha e. Moramora rehefa miresaka sao misy maty. Tsisy problème dia za ange avy any niditra teo e. Mangingina be any izao raha misy mpanafika ary angamba tsy fantatry ndry akory hoe za niditra eo. Dia ahoana akia? Mety mihitsy izao ataon-dry izao olona tonga aty amiko matetika ndry. Sh! Lasa lany fotoana be aho isan'andro aho izany tsy maintsy mandalo aty foana. Ka tsy maintsy mankaty ndry satria efa fantatry ndry izaho tsy mahazo mivoaka. Raha vao mivoaka aho tonga dia fantatr'ireo hoe hay kay efa mitsangana. Aleo mihaino ohatr'izao ihany fa za koa tsy tia an'ilay telefaonina loatra fa sao sanatria misy maheno rehefa mifampiantso eo tsika e. Baraka. Aleo mihaino ohatr'izao foana dia eto tsika mitafatafa sy midinidinika izay tokony hatao. Fa ny tena antony andehanako aty an. Fa mieritreritra aho ankizy za. Tena lasa be zany ny saiko e. Hoe maninona aho ary tonga dia tenenina amin'i Andry ihany dia zavatra anankiray iny sisa. Iny kay sisa no tsy fantany e! Efa au courant ny zavatra rehetra rehetra izy izao. Za aloha tena mahita hoe aleo tenenina e! Efa handohalika anie ny ranombary izao e! Tena mba nandinika tsara ve ky ndry io alohan'ny hitenenana an'izany? Efa fantatry ndry anie ka i Miandy no nahatonga antsika rehetra rehetra ohatr'izao. Be dia be ny antony tokony hitenenana an'izany, na dia fotsiny aza hoe hatambatra ny herintsika mba hahafahana manohy. Tsika sy dry ne efa miandry an-dry salama sisa ireo dia tsy haiko intsony izay hifarantsika e! Ho voaroaka ato nareo mba eritrereto ihany izany, tsy tokony izao ve ndry dia hiteny an'izany, tsika moa izany fa tsy ndry e! Jerentsika hoe ahoana ny fomba hitenenana azy an'ilay izy. Mba hatambatra ny hery dia mba samy miaraka mikaon-doha hoe ahoana ny atao mba hijanonana ato. Sa tsy efa efa tsy plan-dry intsony nga izany? Za no mahita hoe aleo tenenina e! Za no nampiasa ny saiko tsy maintsy nandehanako taty androany. Tena mahafinaritra izany sady eny e! Lohanina koa anie efa bolida izao ny safidiny e! Aleo izay olona tena tian'lah sady tia an'lah iarahana. Dia izay olona mba hitan'lah hoe tena tena eo foana ho an'lah. Fa tsika tsy an'lah anie lesy tokony mba miaraka kely indray izao e! Tsika mianadahy ela be tsy niaraka. Mba maka sary kely, aleo professionnel mihitsy ny maka sary tsika na dia efa misy appareil ary io, immortaliser-na tsara hoe miandry sy anay, mpinamana be, miaraka foana, any e! F'inona daholo eky izany ry Miambo a? F'inona daholo izany zavatra rehetra rehetra izany? Aa, mba malahelo an'lah fotsiny aho fa tsika sy elah anie ela be tsy niaraka nefa tsika mba mpianadahy mifankatia ihany. Eny e, alefa ho ataontsika izany amin'ny fotoana manaraka. Eny ary e! Fa tena sûr lah fa tsy mila inona intsony, tsisy zavatra ilaivana anah hoe afaka anaovana sakafo. Misaotra fa efa mifampipetrapetraka daholo. Ok ary e! Teneno foana aho ohatra hoe misy zavatra ilavana anah. Ok, zay fa lasa. Fa andeha ho aiza elah? Ndeha asako? Hein ndeha asa elah, hananterako sakafo any am-piasana? Aa! Aoka izao akia aza misahirana amin'izany re! Aa! Tsy misahirana mihitsy anie izaho e, vao mainka aho mahafaly anah mikarakara anah raha ohatra hoe ilain'lah fa hafa ihany koa anie ny sakafo karakaraina ato an-trano e! Afaka za mihitsy ny mikarakara anazy, afaka miantsena aho dia commandin'lah daholo hoe izao mihitsy no tiako hohanina dia ateriko any. Eny e! Fa za akia efa zatra misakafo any am-piasana e! Ka ilay sakafo any am-piasana ireny ve tsy efa leo be an'ireny ialahy? Mankarary anie ireny e! Hafa ihany izany hoe fait maison izany. Maimay mihitsy ndry ity ka. Ie izany no marina ko. Ah, ok izao. Aza Tena misahirana. sûr ialahy a! Ok izao kia. Efa izay no mahazatra anah dia aleo Tsy hisakafo any am-piasana. manahirana anah anie izany e. Non, tsy maninona akia. Zay. Ok ary e. Zay Babe ndry, lasa. Sao dia ateriteriko any izany ialahy. Sao ateriko any am-bavahady. Zao e. Ah kosa akia, tena tsy resy lahatra tanteraka amin'izany tenin-dry izany. Efa hain-dry ihany ny miandry sy ny tsy dia tsy dia olona misaina iny loatra. Hiteniteny foana any amin'ireo indray io hoe. Ka justement, raha hiteniteny foana izy vao may mihitatra indray hoe zavatra io tsy aleo ve dia izao dia tenenina ilay izy mba hahafahana mi-gérer an'ilay zavatra tokony hatao amin'ny manaraka indray. Ah ry vatra ka! Tsy mety amiko izany plan-dry izany. Haiko aloha nenahy eritreritra fotsiny e. Ef miandona tonga an'izao rehetra rehetra izao marina rehetra rehetra mivoaka daholo dia mbola zany ihany no tadavin-dry atao. Dia mba neritreretin-dry ary ve hoe mety ho anahoana ny hiafarantsika raha fantatry ry zareo hoe hoe efa salama tsara kay ndry ity e? Fantatry-ndry ohatry ny ahoana no mety ho hiafarantsika, hiafaranareo ato amin'ity trano ity? Eny e, ka zany rehetra rehetra izany anie tokony hisainana daholo fa zany tenenin-dry izany kosa aloha tena tsy mety izany e. Efa olona nampijabaka nampijabaka antsika anie ny androny dia mbola iny ihany tadiavin-dry hilazana ny marina. Mba miteny fotsiny aloha fa tena tsy mangetaheta be. Tena ohatran'ny tsy mety kosa izay eritreritr'ndry izay kia. Diniho tsara ihany akia, tena marina e. Tena zay sisa ny zavatra tokony ataontsika dia mba tsika telo no miaraka mikaon-doha an'izany. Hisotro hisotro rano va ndry? Aa ok misaotra. Hay tena mangateto aho mafana be tany ivelany tany. Ndry zany tsy resy lahatra mihitsy e. Eritrereto ihany aloha fa aza maikamaika any an-dafy fotsiny e. Io an raha mba fantany ilay izy dia mba atambatra ho any ny hery. Izay foana ny anah. Hafa anie akia ny anankitelo mieritreritra an'io tsy izay tsika sy ndry irery nefa mbola misy anankiray tavela ery. Tsy haiko e. Tonga soa anay. Bonjour ianao. Miarahaba Madame Lafy. Bonjour, tonga soa aty amin'ny société Razanakoto. Ahoana, vita tsara izany? Tena efa vonona be mihitsy. Mazotoa anie Madame Lafy. Ie, misaotra betsaka. Ka ahoana? Ahoana ny vonona tsara? Hitako amin'izao an, vonona be mihitsy. Tena efa vonona be mihitsy kay. Tsara izany. Fa izao ianay an. Hitanao, tsika izany an, ny société antsika tena eo imason'ny rehetra rehetra, tsika izany azo lazaina ho leader. Dia te hanoronoro zavatra anao ahako hoe ahoana ny fomba fiasantsika, ahoana ny fandehany, satria amin'ny maha vaovao anao eto dia mila ho fantatrao izany zavatra rehetra rehetra izany. Ny tena maha a. Ny système ny ato ampiasana aloha efa arako e, za nge tsy vao zao vao nanomboka niasa tato e, efa niasa tato anie taloha fa ny procédure zany mazava amiko daholo fa ny tiako lazaina fotsiny hoe eo amin'ny asan'i papa tiako hiditra en détail koa ny ahy hoe ahoana sy ahoana no tena fandehany. Izay tiako anontaniana an'i Madame Rafa zany e. Ny fomba fiasanay teto izany an, ao aorianany an, dia zahako ny akaiky anazy amin'ny resaka asa. Dia io izany no tiako ampitaina aminao. Ohatra hoe ny antsika izany an, raha misy client tonga dia ny client izany amintsika roi foana ny client. Tsy azontsika atao mihitsy ny miavonavona, tsy azontsika atao no ny hoe andraso aloha hiandry, tsy ampiandrasina ilay izy fa anjaranao izany no misintona. Ohatran'ny nataon'ny rainao teto ange tena nahafinaritra be mihitsy e! Satria izay no nazahoantsika an'ireo client-ntsika be dia be ireo. Ny surtout ny gros client, gros client izany an, tokony ianao no mandray an'azy izao. Fa ny client tsotsotra moa izany dia efa ezahanay atao eo izay mampety an'azy. Manarakarak'izay ihany koa an, aza. Aza ampiseho mihitsy ny hoe tsy vitantsika io asa io na tsy ananantsika io zavatra amidintsika io fa ataovy foana hoe vonona foana foana tsika hikarakara an-dry zareo. Mazava. Ross, mandroso akia ndry. Bonjour. Ça va ndry? Ça va. Ndry? Ie, salama tsara. Tsara akia izany an. Ary tao mikarakara be ndry izany. Fa misy inona akia? Tapaka akia ny hevitro a. Hanasa ny fianakaviana rehetra. Hanasa fianakaviana rehetra. Fianakaviana iza moa ireo fianakaviana rehetra tian-dry ho asaina ireo? Tsy afaka hijanona amin'izao fotsiny akia za. Ireny efa nitantarako an-dry ireny e. Tsy maintsy manao izay zavatra mety ahako. Tsy azoko. Ary na izany na izany aloha fa efa mpanampy ndry ndry indray no sahirana be eto ohatran'ny. Nanasa vilia sy ny plat rehetra rehetra any ambadika any izy. Ah, tsy sahirana ange za fa avy nijera fotsiny aho e. Sao dia misy anampiana ary aloha na izany an? Ah, efa vita kay, efa vitavita ihany ireo fa sady miresaka isika sy ndry no mamaly ny tanako. Izany hoe ny vavako no miresaka, ny tanako mihetsika ihany. Ohatran'ny gaga ihany aho tsy ary nahita an-dry niantsena be ohatr'izao hatramin'izay hatramin'izay. F'iza daholo aloha ity fianakaviana andeha ho antsoina e? Ny fianakaviana e! Dia izay araka ny teniko an'izay tsy hipetrapetraka amin'izao aho fa amin'ilay zavatra iny. Izany e! Raha azoko tsara izany ho antsoin-dry koa ve Noro? Ho antsoiko izy. Ok. I Noro akaiky mipetraka any ambanivohitra lavitra be any dia ahoana moa ny fomba hitandriana azy hitsondriana azy aty? Efa nataoko ange izany hoa, efa ni-detecter, efa efa hita daholo ny soritra, efa ny lalana rehetra izany efa hita. Tsy problème intsony izany. Tena tsy mankaty mihitsy ndry raha tsy ho avy Noro izany. Ka tena tsy mandry akia ny saiko a. Averiko amin-dry foana izany, tsy mandry ny saiko. Dia efa kiana izany aza mba eritrereto ihany kosa anie akia fa olona mba efa manana ny fiainany firy taona akia izy any ambanivohitra any amin'ny misy anazy any. Fa aty ny tena fiainana, ato aminay ny tena fiainana. Azon-dry? Ato ny zanany, ato ny vadiny. Eny e! Ekeko izany, ato ny fiainany, ato ny vadiny, ato ny zanany. Nefa tokony tsy ho adinondry ihany koa fa efa vita soratra anie i Alisoa sy James e! Ah! Tsy miraharaha an'izany an, taloha ihany amiko ny taloha. Zay. Ary iny anie ny renin'ny zafikeliko. Zay dia tena mazava be ny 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 fi ny inona moa ny atao anatin'ny foko amin'izay. Iny ny renin'ny zafikeliko tiako. Zay. Dia ahoana? Zanako ary izy hita. Ankoatran'izay an, raha misy zavatra tsy azokazonao. Dia za eto foana azonao anontaniana hoe inona no tokony atao Rafy a, inona no sao dia tsy mety izao na sao dia tsy mety. Ny mikasika ny resaka chèque aloha an, amin'izao alao aloha izany mba hoe ho hitantsika ny hanaovana azy e, satria hatramin'izay an. Ny signataire moa azafady, ny signataire moa izany izao mbola i papa ihany manao anazy e? Double signataire foana hatramin'izay, zahako an dia izy no manao ny signature rehefa misy signature atao. Fa mbola hifampidinihana eo hoe ahoana no hanaovantsika anazy hoe ho ampidirina indray ve ianao sa ahoana? Alao man dia tsikelikely e, alefa miadana. Mazava. Mazava? Mankasitraka Madame Raf. Aa, tsisy isaorana fa dia inona moa izany? Raha misy zavatra tsy azonao an, dia. Ah, tsy hisalasala ka. Fa tsika izao efa hiara-hiasa matetika ato amin'izay dia mila mifandray tsara satria mety maro ny mbola tsy voafehiko amin'ireo an, dia hiantso anao foana aho. Humm tsetsatsetsa tsy aritra. Nahafinaritra be aloha ny fahitana hoe tonga aloha ianao fa roa manarakaraka ihany izay ihany koa an! Tena mahasolo tsara an'i Razanakoto mihitsiny. Mankasitraka. Dia oui, dia hitanao Razanako, Madame Razanakoto Catherine ihany koa an! Efa mahafantatra ny fomba fiasa ato anatin'ity société antsika ity, dia dikan'izany an, raha misy zavatra hoe tianao hanontaniana ka sendra tsy eto aho, na any an-trano ary tsy maninona, anontanio izy. Voaray. Dia efa mazavazava angamba izay Monsieur Anay a! Antsoiko Monsieur Anay amin'izay ianao satria efa solon'ny toeran'ny dadanao. Dia mazavazava raha sanatria ka misy zavatra tsy azoazo an, dia aza misahirana miantso ahy. Vonona mandray anao foana aho. Voaray izay Madame Rafa. Ah, za tena tsy hisalasala mihitsy ka mba misy tsy azoko dia hanantona foana aho. Fa ianao ary tonga dia apetrako dia izao mety ny fialantsiny fa mety hanelingelina anao matetika eo. Nefa izao no tadidio an. Aleo ary nge ho manontanontany foana imehezana e, toy izay manao anao foana itezerana. Ka izay no ataoko hoe aleo efa ho tongavako amin'ny biraonao foana ianao dia anontaniako izay tsy azoko rehetra rehetra, tsy hisalasala mihitsiny aho. Ie, marina be izany, efa hita mihitsiny hoe efa olon-dehibe monsieur anay, avelako aloha fa be dia be ny asa miandry ahy. Ndao ary omen-dalana ianao madame Ravo. Ie, ok fa dia mirary soa be dia be. Bonne journée anao monsieur anay. Anao koa torak'izany, mazotoa. Dia ahoana ny fandehanareo ato an-trano izany raha tonga eo izy dia ahoana sy ahoana? Ho hitantsika eo ny tohiny. Ohatran'ny efa tsy andriko ery akia izany zavatra izany e, henoko ny vaovao avy any amin-dry indray. Ka zay anie no itenenako an-dry e, hoe ny fianakaviana rehetra mihitsy no asaiko. Dia ho hitantsika eo ny tohiny e. Za tsy tsy afaka hiteny amin-dry aho hoe inona ny hitranga. Tsy afaka tsy afaka mpaminany an'izany akia za, za tsy mpaminany. Ka zay manko Fa no teneniko e. ho henon'dry ihany ny tohiny. Ee, zay no ataoko mba miteny hoe ohatran'ny efa tsy ho andriko ery izany hoe vory lanona ato daholo nareo dia eo i Noro dia eo i Alisoa dia eo James dia eo i Anay sy Mianto dia Vory lanona ny fianakaviana. Zay, zay mihitsy. Dia ho hita eo ny tohiny. Ohatran'ny ho tsara hozy izy ilay hira zay kia. Fa vadika aloha ny resaka. Afa, fa vita daholo akia, fa vita fa ary eto akia alamindamiko eto fotsiny ny ankizy ihany manao azy rehefa avy eo e. Tena fety be ka. Fa avadiko koa aloha ny resaka. Hoe? Hafa mihitsy akia ny fihaingon'ny vadim-bazaha. Mahafinaritra anah mihitsy akia ka. Aza mahita tenenina eo indray akia e. Tsy mahita tenenina aho. Zava-misy mihitsy ny teneniko. Dia tiako akia ka. Dia anao modely aho zany? Anao photo modèle Ah, zay mihitsy. Merci fa ndry koa nge mba miteny anah foana fa jere. Ah, ny ndry hafa mihitsy. Jerena amin'ny paozy ndry raha ohatry ny. Ohatra ny vadina iny. Gasy. Ah, dia tsy haiko tsy milaza anazy. Ohatra ny vadina gasy. Reko keo mba miresaka eo. Aiza kosa moa tsy mba hetsiketsika koa. Faly aho zao dia izay, za sady faly koa vao mainka mahita an-dry. Ah, dia tsara izany fa dia tongava soa ny fety ndry ka rahoviana izany ndry ity no hanao an'ilay fety nefany? Ny nieritreretanay anazy aloha tsy ho ela e, tsy ho ela. Mety rahampitso raha rahampitso. Na tsy ho lavitra be izany angamba. Raha sitrapoko ary zao dia zao dia zao dia zao. Izany hoe tsy vita zao dia zao daholo ireto rehetra ireto. Eh, dia ho tonga zao dia zao dia zao dia zao koa Noro any amin'ny toerana misy anazy any izany an-dry e. Ka dia ho alain-dry fiara any izy izany sa? Ah, aza matahotra dry fa fa misy mikarakara be momba an'izany e. Détective ataoko inona fotsiny? Wow! Ny an-dry vola misy. Izay. Ny aina matanjaka. Mazava ho azy. Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara jerinao Fikiriko mafiso lasa ianao Lasa adala eto aho angamba e. Ka ho tabatabaiko fa tiako izy e. Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy e. Tia anao, ti amo, te quiero Anao rô tiako e. Za tia anao, ti amo, te quiero Anao rô tiako e. Aminao ihany aho za no love Baby, I'm falling in love Anosa fa za tsy mba MJ Baby, I'm in love Make it juicy. Ladies, mafatifaty kely ty kely Ty kely, ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Fa inona no mahatonga an-dry ty kely Miova hatramin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko ô Zany angamba le hoe tia Za sa ro mpiaro aminao Tsy avelako misy mikitika ianao Za anao, ianao ny anahy You are my only love Za tia anao, ti amo, te quiero Anao rô tiako e Za tia anao, ti amo, te quiero Anao rô tiako.